Bijouterie Pantso mividy volamena. Bijouterie Pantso manolotra anao. Savony Savim vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim manolotra anao ny Le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Le JT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Le JT. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra ny atokantrano amin'izao alakamisy fa 4 ny volana jona izao. Asaina ianao anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Avy hatrany dia vaovao mahakasika ny antotanisa ireo olona voan'ny coronavirus ary no entina aminao. Ny ampiray ny isan'ireo lavo ny tsy mikaretina coronavirus rempianakaviana maty vokatry ny fahaseporana teo am-piterahana rehefa noraisina antanana teny amin'ny hôpitalina Nosy Avaratra. Tafiakatra 7 araka izany ireo namony ainy 970 kosa ny tranga vaovao marina fa ahitana ny coronavirus raha nitatitra io tolakandro. Rindra Dahiry sy Dolphe Rakotiniaina. Rempianakaviana iray teo am-piterahana ary voamarina fa voan'ny coronavirus no namoiny ainy. Afitra soamantsara kosa nefa ny zazadao akibony. Izy ireo izay niraisina antanana teny amin'ny hôpitalina Nosy Avaratra raha ny fanazavan'ny profesora Volontina Anta-Marie Daniel. Mahatratra 7 araka izany ireo lavon'ny tsy mikaretina Covid-19 tato anatin'ny 3 volana latsaka. Raha natsiarontsika dia omaly any lasa fa misy tranga positif zany nahitana tsy mikaretina anankiray avy eny Nosy Avaratra. Tsara marihana moa zany fa marina fa tsy tao anatin'ilay hoe forme grave anankisivy omaly izy io fa raha ny fanazavana nentin'ny ireo mpitsabo karakara ny tompoko vavy zany dia vehivavy bevoka izy io, vehivavy bevoka ary nisy fahasarotana ny fiterahana zany tsy maintsy namonjena anazy aina aingana dia aingana, tsy maintsy natao faran'izay aingana moa ny fandidiana dia misaotra an'Andriamanitra fa afitra soamantsara ny zaza fa tao anatin'izay dia efa sepitsepitra ilay renim-pianakaviana ary neniombo ilay fahaseporana niaraka amin'ny fanaviana zany ka rehefa natao daholo ny fandiniana sy ny fitarafana rehetra dia nanary zareo hoe manao sode sanatria zany Covid-19 moa satria tsy maintsy nanao détresse respiratoire zay moa ny fiteny azy zany ny ilana oxygène mihitsy nasiana intubé ny marary io nasiana karazana fantsona zany tao amin'ny fototenda ahafahana ampidirana ny oxygène anatiny zay moa hoe détresse respiratoire aiguë grave satria tena forme critique tokoa izy io dia nanao prélèvement zareo rehefa nanao ny fitiliana singa izy ny tarafina PCR zany dia iny voaka omaly iny moa zany hoe positif fa tompoko vavy moa zany dia efa namoy ny ainy tao alohan'ny voany ny résultat iny. Zay zany fa naizana jany ireo mpitsabo moa dia efa nanao izay azo natao moa zany satria efa hoe suspect izy efa nahina dia efa nandray ny fepetra rehetra zany amin'ny hoe mandrapatonga ny valin'ny fitiliana moa zany mitovy daholo ihany ny fandraisana tanana ny suspect tena efa mitokana atao anatin'ny atao hoe fitandremana tanteraka. Tranga vaovao misy 770 no voaray nandritra ny fitiliana natao omaly mitontaly 750 sy 700 araka izany ny isan'ireo tsy mikaretina Covid-19 eto Madagasikara. 930 sy 300 ny fitambaran'ireo fitiliana avy amin'ny IPM, ny laboratoire mobile ny Toamasina sy ny centre d'infectiologie Charles Mérieux ka nahitany ireo tranga vaovao ireo. Amin'ny ankapobeny dia tafiakatra 8 sy 940 sy iray alina ny fitiliana vita hatreto. Mijanona ho 7 anefa ny isan'ireo marary mbola atahorana ny fahasalamany. Ny forme grave satria mbola ao anatin'izay ihany zany tsika
anankisivy tsy miova fa ao anatin'ilay nisany tsy miova fa nisy famadiana kely ihany, zany hoe tany Tomasina valo ny forme grave omaly dia ray tao be felatanana, izay no nahasivy azy. Nisitrana 10 vaovao kosa tamin'ireo nanaraka fitsaboana araka ny datitra avy amin'ny ivitoeram-pibaikona amin'izana ny coronavirus hatrany. Vaovao any Tomasina kosa indray niverina milony ny toedrara any antoerana taotriny ny savorovory omaly vokatry ny faharatrana tovolahy iray noho ny fikasihan-tanany ny mpitandro ny filaminana. Tsy marina ny filazana fa maty ilay tovolahy taotriny herisetra nahazo azy. Hoy ny governora ny faritra Atsinanana efa salama tsara izy ary iantohan'ny fanjakana ny fitsaboana azy ao amin'ny CHU Analakninina. Tatra izay vaovao izay indrindra Irojo Ravaka sy Stefan Rakotomalala. Niverina tamin'ny laony ny toedrara ao Tomasina taorian'ny hetsika nataon'ny olona tao amin'ny fokotany Androranga, Ambalabe, Morarano, Ambolo-madinika, Omaly tolakandro, Ratsaifina ny Zavanisy. Niteraka tezerana ho an'ny mponina ny fikasihan-tanana nataon'ny mpitandro ny filaminana tamina tovolahy iray andeha hividy fanafody, any ka nisy ny sakan-dalana, fandoroana kodiarana ary fitoram-bato ireo mpitandro ny filaminana. Ny fampikorotakorotana daholo dia avy take amin'izay ariva dia tonga napokanja ireo bomba crimogène daholo eraka ny lalana rehetrarehetra tamin'ny lala-pasika daholo dia sepotra daholo ny olona taty tamin'ny tarananay taty. Mety fantatrao ve ilay tovolahy? Izy aloha tena tsy fantako mihitsy ary mbola tsy ato amin'ny tanànanay eto mihitsy le olona, mbola tsy haritako mihitsy. Tsy maty ilay tovolahy hoy ny fanambarana nataon'ny governora ny faritra Atsinanana. Nazavaina ihany koa fa salama tsara io tovolahy io ary nentohan'ny fanjakana avokoa ny fitsaboana azy tao amin'ny CHU Analakninina. Te hagnentana antsika rehetra ny amin'ny tokony izarana izay vaovao marina sy mari-pototra ihany mba tsy ampysavorivory ny saim-bahoaka. Diso ny filazana fa maty io tovolahy io fa efa nahazo fitsaboana mifanaraka amin'izany izy, efa niverina amin'ny tokantragnony ary salama tsara. Nisy ny fivorinana nataon'ireo manam-pahefanany amin'ny faritra Atsinanana. Tapaka tamin'izany fa hitarina hatramin'ny rora tolakandro ny fodin'ny mpiasa, saingy tsy miova fa manomboka amin'ireo ora atoandro ihany ny fihibohana. Manomboka amin'ny roa zany dia tsy tokony isy olona hivezivezy. Aza gaga nefa nareo raha misy tomobile sasantsasany, tomobile hoa sasantsasany hitanareo mivezivezy fa ireny zany no asa tsy maintsy tanterahana mba tsy maintsy ampiodinana koa zany ny ara-toekarena misy eto amintsika zany. Mariana fa tsy mbola nisy famotorana natao tamin'ilay tovolahy hatreto ary miandry azy ho salama tsara vao hirosona ny fakanambavany azy, hoy ny fanazavana avy amin'ny mpitandro ny filaminana any Tomasina. Vaovao hafa kosa indray tsy tonga niatrika intsony ny solombam-bahoaka teny amin'ny CCI io tolakandro ny ministry ny fanabeazam-pirenena raha toka tamin'ny 3 ora tolakandro ny fotoana ny fanomezana nalana teo amin'ny toerana maha-ministra azy izy androany raha ny vaovao voaray. Ny ministry ny fampianarana ambony no misolo toerana Vonjimaika any Andriamanina Ridjasoa Josoa ny rara fividianana vatomamy 4 miliara ariary no isan'ny nanankianany betsaka azy tato anatin'izao krizy ara-pahasalamana izao. Fanazavana. Nesorina tamin'ny toerana nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny tanterahana androany ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika ary ny fanofanana arakasa Andriamanina Ridjasoa Josoa. Misahana Vonjimaika ny ministera ny ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa Asomako Elia Beatrice. Io tolakandro io no efa tsy tonga teny amin'ny anteny meram-pirenena hiatrika ireo solombam-bahoaka ny ministry ny fanabeazam-pirenena teo aloha. Nanamafy ny siosondresaka hatramin'ny maraina mialohan'ny naharanaisana vaovao mikasika ny fivoahan-didy manafoana ny fanendrena azy nandritra ny filan-kevitry ny ministra izany. Nandrasana fatratra nefa ny fahatongavan'ny teny vato no ny raharaha 4 miliara ariary izay voalaza fa saika natokana hividiana vatomamy ho an'ny mpianatra hanamorana ny fitelemana ny Covid organique. Nerinandro lasa teo Rajaivina dia efa nitondra fanampanazavana mikasika izay raha matoa ministra. Le resaka bonbon 8 miliara zany dia tamin'ny hoe hozarana Covid organique daholo ny mpianatra teto Madagasikara
dia mangidy ny covid organique dia saika hoe hividianana bonbon sucette zany hoe telo isaky ny mpianatra satria 3 prise-na dose zany ny covid organique dia saika hoe hividianana an'le bonbon tokoa zany le vola fa rehefa nijerena zany hoe misy priorité hafa eto amin'ny firenena dia najanona zany le izy zany hoe tsy nisy vola 8 milliard ny voka anaovana zavatra tsaratsara kokoa zany izy io zay entina ampandrosoana ny fanabeazana zay mbola ho hitantsika eo moa ny anaovana azy fa ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana ilay vola 8 milliard zay hoe irairain'ny olona sasany zany hoe lany tao amin'ny ministera fa ny zavatra tiako hisarihana ny saintsika malagasy raha nanaiky ny anty toerana ty tenanay olona vaovao olona mitondra hevitra vaovao ary olona miasa za dia olona sur terrain mijery ny zava-misy any amin'ny toerana rehetrarehetra zay ny ambany ravikazo eny. Izy no ministry ny gouvernement tanarafitra tamin'ny 7 janoary lasa teo nalana voalohany teo amin'ny toerany ary voalohany esorina tato anatin'ny fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana covid-19 ihany koa. Isany nanamarika ny Andriamanarija Sojosoatra amin'ny andro voalohany nandraisan'ny andraikitra teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny tsy fitsitsiny fitenenana sy ny fikasany hitondra fijery vaovao amin'ny lafin'ny fampianarana sy ny fitantanana ankapobeny ministera. Na izany aza dia niezaka ny fanakaiky kokoa indrindra tamin'ireo mpianatra ny ministra Rija Sojosoa nandritra ny fidopim-pitantanana. Fa manao antsoavo amin'ny filoham-pirenena ireo mpianatra ho mpitsabo amin'ny kilasy famaranana manerana ny nosy androany mba hijerena akaiky azy ireo raha araka ny fanazavany dia ny farany volana aprily lasa teo no nampanantena azy ireo ny filoha ny amin'ny andraisany fanampiana saingy tsy mbola nisy zany hatreto. Manome 740 ora azy ireo araka izany ireo mpitsabo ireo mpianatra ho mpitsabo ireo ary indao arahantsika izay fanazavana izay. Miandry ny fampanantenana nataon'ny filoha ireo mpianatra ho mpitsabo sasany eto Madagasikara noho izy ireo izay tsy mbola nahazo ny fanampiana manoloana izao amehana ara-pahasalamana izao no amafisiny izy ireo fa tsy mbola nahavoaray ny tambo-karama roa volana farany teo izy ireo anefa manao ny aintsy ho zavatra manoloana izao covid-19 izao. Averiko ihany izy hoe ny angatana ihany koa ny prime de risque na covid-19 satria izahay raha misy ny tena mifandray amin'ny marary aty amin'ny hôpitaly dia izahay interne ny tena fandray bebe kokoa amin'ireo marary ireo dia ao anatin'izay efa nampanantenan'ny filoham-pirenena izay prime de risque izay dia angatahanay andriamatoa filoha ny amoahana an'izany prime de risque zany dia araka ny tenenay teo zahay no mifandray bebe kokoa amin'ireo marary ireo mivantana mihitsy dia izay no ilanay hoe ampitomboana ihany koa ny fitaovam-piarovana amin'ny toeram-pitsaboana rehetra mandray ny marary moa zany fa tsy hoe ny covid-19 ihany fa no mandray marary rehetra dia ilainay ny fampitomboana izay fitaovana ampiasaina izay na ny epi manome 740 ora ho an'ny fanjakana mba ahafahana mamaha izay olana anay izay Ny farany volana aprily lasa teo no nampanantena azy ireo ny filoha Ratsahivina andraisana izay fanampiana izay saingy tsy mbola nisy izany hatreto. Mahatratra 700 mahery ireo mpianatra ho mpitsabo miasa manerana nosy efa nandray izay fanampiana izay ireo mpianatra ho mpitsabo sasany toa ny ao Tomasina raha araka ny fantatra. Vaovao hafa kosa indray gadra vaovao miisa 9 tao Ambatolampy no voalaza fa tafatsoaka ny fonja tao an-toerana ny aliny alatsinainy ny Pentecote lasa teo. Noloahan'izy ireo ny rindrina ary ny tsoka avy hatrany izy ireo araka ny fanazavana. Gadra izay natoka-monina nandritra ny 15 andro moa ireo voalaza fa tafatsoaka ireo tao Ambatolampy ary natao andrasana ny fitiliana azy ireo saingy izao tafaporitsaka izao efa mitombo ny fanadiadiana amin'ny atrarana ireo gadra tafatsoaka ireo ary indao arahana avy hatrany ny fanazavana makasika izay. Tafatsoaka ny fonja tao Ambatolampy ireo gadra vaovao enina lany ary ny alatsinainy ny Pentecote lasa teo. Izy ireo izay natoka-monina 14 andro anaovana fitiliana manoloana ny tsy mikaretina covid-19. Anisan'ny fepetra noraisina nanomboka ny volana martsa lasa teo ho an'ireo gadra vaovao manerana nosy izany. Nandray fepetra manoloana izay etsekilan'ny ministeran'ny fitsarana mba hisorohana ny mety hiverena ny tranga tahaka izao.
tery radio ny toerana andraisana ireo gadra vaovao. Izy ireo zany dia niazo mahany no miditra ny fonja incarcéré zany anankeny izy ireo dia nahiboka amina toerana cellule anankiray satria moa zany zay le fepetrany raisina amin'ny coronavirus hoe zay voafonja vao miditra dia atokana toerana dia natokana toerana tao amin'ny cellule izy ireo tamin'ny azoma dia ny anankiray tamin'izy ireo zany récidiviste zany hoe mpamiery koa zany dia io zany miverina fa nitarika an'ilay famakina an'ilay cellule. Mitoetra any kosa etsy andany ny fanaterana ny sakafon'ireo voafonja saingy manaraka ny fepetratrany izany diovina voamena ireo voafonja ny sakafo eo ihany koa ny famindrahana fanafody ny toerana isan-kerinandro. Ny olana misy moa zany satria psikolojika ihany koa raha sika mahafantatra nisany hoe réinsertion sociale dia eo zany mahatonga le misy tentative d'évasion sy ny évasion satria miamafy zany le condition le voafonja dia lasa manitatra hevitra ry zareo zany dia miezaka ny mitsoka efa maro ihany koa fepetra raisina zany anatin'efa iarahantsika mahafantatra efa antitra ny fonjantsika rika izy ireny ary mora lavana na zany zany dia efa manatevina zany ny fanaramason'ny fonja nandefa ireo groupe spécialisé zany avy amin'ny administration pénitentiaire. Ampolo mahery isan'andro ireo gadra vaovao ampidirina ao amin'ny fonja iray raha betsaka indrindra. Efa manomboka tery radio ny fonja eto Madagasikara ka tsy maharaka amin'ny fandraisana azy ireo. Andrasana ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena ny amin'ny anitarana ny fonja eto Madagasikara. Vaovao any ivelany kosa indray any Italia dia miasa tsikelikely ny sidina anabakabaka iraisam-pirenena ny antoerana nanomboka ny alarobia lasa teo naroso androany kosa ny fanalefana ny fanaraha-maso ny sistany any Autriche ary na malalaka aza ny fivezivezena dia toka-monina mandritra ny 440 andro izay olona voatonga any Grande-Bretagne raha araka ny fanazavana. Entina amintsika atao anatin'ity sary manaraka ity ary ireo fepetra entin'ny firenena sasany any ivelany hiarana tsikelikely amin'izay fiboana izay. Nadilan'ny lohataona azy miezaka manararoatra izay fotoana any sisa ahafahana manao fizahantany ao Italia. Firenena isan'ny safidiny hanokatra ny sistany nanomboka ny alarobia teo. Mifanohitra amin'izay kosa nefa ny zava-misy ao Menton na miverina misokatra azy Italia ny andry zareo Frantsay mbola entitra ny fanaraha-maso apetraka. Ao Milan, Rome ary Naples miasa tsikelikely ny sidina anabakabaka iraisam-pirenena ary hita soritra amin'ny endrik'ireo mpandeha ny hafaliana noho ny fiverenana izay fahalalahana izay. Efa tamin'ny febroary any tsy nahitan'izany izy. Amin'izao kosa afaka makany Alemana mitsidika ny fianakaviako. Ho an'ny Alemana manokana ny 15 Jona izao no manomboka foana ny famerana ny olona tsy hivezivezy any Eropa, tahak'izay ihany koa ny any Suisse, Islande ary Norvège. Na izany aza misy amin'ireo firenena hafa toa ny Grande-Bretagne no mandray fepetra manokana hifehezana ny coronavirus na malalaka aza ny fivezivezena ka toka-monina mandritra ny 40 andro izay olona voatonga ao amin'izy ireo. Et dans le même temps, les conseils aux voyageurs ne fantatro fa miteraka fanantenana ity fanapa-kevitra ity saingy mafisiko fa mila mitandrina so diso hevitra isika ka ny famelana malalaka ny fizahantany no ampiombo indray ny valanaretina eto Alemana sy amin'ny toeran-kafa. Tsy mbola vita ny ady amin'ny coronavirus saingy ezahana ny iverenany fiainana tsikelikely amin'ny laoniny raha ny Autriche izao naroso ary lasa natomboka tamin'ity alakamisy ity ny fanalefahana ny fanaraha-maso ny sistany ankoatra ny mampifandray amin'ny Italia. Iverina eto an-toerana isika mety ho afindra toerana fa tsy apetraka eny Ambotrimanjaka ny tanàna vaovao Tanamasoandro. Nisongadina io tamin'ny fanazavany vice-ministry ny toeram-ponenana sy ny tanàna vaovao nandritra ny fionana tamin'ny solombavambahoaka teny amin'ny CCI Vatomaly voalaza fa mbola misy ny fanadiadiana tao noho izany dia tsy mbola voafaritra mazava hoe aiza no toerana hafa mety hanorenana ny Tanamasoandro araka ity vaovao manaraka ity. Tsy ny tetikasa Tanamasoandro no olana fa ny toerana tokony hanorenana izany, hoy ny vice-ministry ny toeram-ponenana sy ny tanàna vaovao nandritra ny fionana tamin'ny solombavambahoaka teny amin'ny CCI Vatomaly.
ny tetikasa Tanamasoandro izay nokasaina aorina eny Ambohitrimanjaka saingy niteraka fifanolagnana tamin'ireo mponina noho ny fandavan'izy ireo ny hanome ny taniny ho an'io tetikasa io. L'avantage akaikin'ny centre-ville zany hoe ny équipement tokony développentsika amin'ny lalabe zany tsy dia mila satria efa misy voie rapide akaiky eo zany hoe midina zany lekony investissementsika eo. Ina moa ny inconvénient ny toerana zay ny remblai tsy maintsy manao remblai zany asika dia manany fotoana mandany vola tsy maintsy misy expropriation dia tsy maintsy manao fondation profonde koa atsika eo dia lasa miakatra be zany ny coût de développement n'izay toerana zay. Nazavain'ny vice-ministry ny toeram-ponenana sy ny tanàna vaovao nefa fa na hijery toerana hafa manodidina n'Antananarivo aza ametrahana ny tetikasa Tanamasoandro tsy maintsy hisy hatrany izay lafy tsarany sy lafy ratsiny izay. Ohatra hoe ny fanjakana zany tompony tompony tanana zany dia tsy misy olona zany resaka négociation zany dia afaka mandrosa zany ny travaux rehetrarehetra. Fa ny inconvénient zany mety lafilavitra zany le tanana tsy maintsy manamboatra lalabe zany atsika mitady solution resaka transport sy sisa. Resaka Tanamasoandro zany raha jerentsika zany ny zavatra notantsika nanao plan masse any plaine Ambohitrimanjaka dia raha ohatra hoe mahita toerana hafa zany atsika dia tsy maintsy manao étude indray atsika plan masse indray vaovao afara atsika manapakevitra dia manao comparaison dia misafidy amin'izay le toerana. Mbola misy ny fanajiajiana atao noho izany tsy voafaritra mazava aloha hoe aiza ny toerana hafa mety hanorenana ny tetikasa Tanamasoandro. Raha ny eny Ambohitrimanjaka manokana mananika ny 7 eo ny olona manana ampahatany voakasika raha toa ka hoaorina eny an-toerana ny tetikasa Tanamasoandro. Fa mbola maro amin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajy no tsy nanao fanambaram-pananana hoy eo anivon'ny Bianco androany ka miantso azy ireo anatanteraka izany izy ireo ary misy sokatra andrainy andraikiny amin'izay ny Bianco amin'izao fotoana izao azon-drehetra atao kosa ny mametraka fitarainana manoloana ireo tranga izay hita fa misy tsy fanarahan-dalàna araka ity vaovao manaraka ity. Tompony andraikimpanjakana Anarivo Mahery no efa nanao fanambaram-pananana tamin'ny taondasa hoy ny tale jeneraly ny Bianco androany na izany aza mbola maro ireo tsy nanao izay noho izao ady amin'ny Covid-19 izao. Nampatsiahy araka izany ny tale jeneraly ny Bianco mba anatanterahany rehetra izay voakasika ny izay fanambaram-pananana izay. Hitoy hatrany kosa ny fanadihadiana ataon'izy ireo mahakasika ny trangana kolikoly. Na izany na tsy izany tamin'ny herintaona dia nisy teo amin'ny 4,000 latsaka teo raha tsy diso ny nalefan'izy io. Azo eritreretina fa betsaka ihany izany. Na izany na tsy izany nefa ny olona tendrena ao anatin'ny firakevitry ny minisitra dia maromaro tao anatin'izay fotoana izay. Ary tsy vitan'izany ihany fa ny olona izay notsoahana teo amin'ny toerana ihany koa dia tsy maintsy manatanteraka izany fa tsy hoe tsy ho atoerana intsony izy dia tsy afaka anatanteraka an'izy koa. Azony rehetra atao ny mametraka fitarainy anivon'ny Bianco raha misy ny pirofo manoloana ny zava-misy iray ayahiana ho nisy tsy fanaran-dalàna na trangana kolikoly. Amin'izao fotoana izao efa maro ireo antota taratasy voaray ny antoerana ary roso amin'ny fijerena akaiky izany ny Bianco araka ny fanazavana trany. Dia anetana izay manomboka izao satria efa manomboka miverina tsikelikely tsika mianakavy noho ny fanapahana napetraka ny filoham-pirenena iny hoe mitombo adiny roa zany raha mitamy teo aloha ny fepitao-piasana dia anetana izahay manomboka izao andreo izay olona tokony hanao an'izany fanambaram-pananana zany ary hanao an'izany satria voadidiny lalàna moa izy hanao an'izay. Tamin'ity androany ity dia nisy ny fihaonana teo amin'izy ireo sy ny commune Antananarivo renivohitra ny resahana mikasika izay fanambaram-pananana izay. Vaovao hafa kosa indray nanaiky ho mpisolo vava ireo ankizy manerana nosy mirado sy ny oraza izao no tsy maintsy atao izy ireo mba hanomezana tosika ireo ankizy sy ampahafantarana ny zony. Isan'ny tokony hisitrahany ankizy tsirairay ny ho tafitaka izany indrindra no tanjony mirado tamin'ny fanaovan'ny sony fiara-miasa amin'ny UNICEF tamin'ity androany ity ary mandritra ny 2 taona ho avy. Zon'ny ankizy ny milalao, zon'ny ankizy ihany koa ny mianatra sy ny ho tafita. Izany no ampahafantarin'ireo mpanakanto miara-miasa amin'ny UNICEF. Nanaiky izy ireo ampiasa ny maha-mpanakanto azy ho amin'ny fampahafantarana ny mpiarabelona ny zon'ny ankizy.
dia araka ny fahalalantsika anazy ny eto antany sy ny eto Madagasikara moa zany misy olona manana misy olona tsy manana dia indrindrindrindra moa zany fa ny ankizy dia mila manam-potoana manana azo lazaina ireo source amin'ny tanjako sy ny amin'ny mampihirana ny afaka hizara zany amin'ny ankizy dia tiako zareo raha mba hiaina nohatra ny zavatra ny iainako satria ho an'ny olona tsy manana ny arena lehibe afaka omenandry zareo dia fianarana ahafahany manamboatra ny hoaviny. Ho an'ny solontenan'ny UNICEF miasa sy monina eto Madagasikara ny faneken'ireo mpanakanto hisolo vava ireo ankizy sy ireo tanora manerana ny nosy dia zava-dehibe satria afaka mampiasa ny lazana izy ireo hisariana ny sain'ny ankizy sy hanaovana fifanakalozana eo amin'ny samy tanora any amin'ny tambazotra serasera. Le rôle premier, c'est d'utiliser leur voix, leur notoriété, l'impact qu'ils ont sur le public à travers leurs réseaux sociaux et des fois même à travers leurs chansons même pour faire passer des messages pour la promotion des droits de l'enfant. Raha nanao izao fifanekena fanaovan-tsony fiaramasy izao ireto mpanakanto ireto dia nanaiky hidina hifotony indroa isan-taona miaraka amin'ny UNICEF ary manaiky ihany koa izy ireo ny hanoro lalana ireo tanora amin'ny zavatra tokony ho ataony na tsy. Iverina any Toamasina isika eto anatin'ity vaovao manaraka ity tany 530 hektara ao Antanambao ao Antananambo distrikan'ny Toamasina faharoa no bodon'ny teratany karana iray araka ny fanazavana ny 530 hektara amin'io tany io ihany no novidiny ity karana ity tamin'ny teratany frantsay iray nandritra ny fanjanahantany. Ny 200 hektara kosa dia niverina tamin'ny fanjakana malagasy taorian'ny fahaleovantena. Ankehitriny anefa dia mandraona ny akany tany iray manontolo ilay karana ka anala tokantrano 700 izay nanajary ny toerana izay nandritra izay 10 taona izay fanazavana. Tokantrano 700 no mivelona sy manajary ity tany eto Antananambo ao amin'ny commune ambanivohitra Ifanandra anaty distrika Toamasina faharoa ity. Efa mampolo taona ireo tokantrano ireo no nivelona namboly sy ny opy teto amin'ity toerana ity. Zahay dia tsy anaiky mihitsy hoe sorigna eto satria any malagasy ny ampahany 51 hektara fois 2 misy pièce ety aminay aty ary ny fanjakana afaka ny hamaky an'izany agny amin'ny domaine tsy hiala anay ny tany zay misy anay raha tsy misy didy raikitra mandroaka anay akao. Ankehitriny mpandraharaha karana tompona orinasa sucrerie de Melville no tonga any an-toerana mandrefy sy mandrahona ireo tantsaha hiala amin'ny tany. Raha ny fanazavana ireo mpandraharaha ireo dia izy ireo no nividin'ny tany nandritra ny fotoana ny fanjanahantany. 720 hektara no novidin'izy ireo tamin'izany ary ny ambony kosa niverina tamin'ny fanjakana malagasy rehefa azo ny fahaleovantena. Falepetrahanay eny raha jerena mety tsy ampy 10 hektara tsy ampy 20 hektara koa ny azonay amin'ny 102 hektara. Mbola io zare midimiditra aminay mitsebotseboky mitady sable blanc mitondra gendarme indraindray agnatin'ny automobile matahatra ny olona mety ataonay sécurité iny fa zahay kosa matahatro satria vahoaka tantsaha matahatro gendarme. Io zareo tady ndendrefindrefy isan-karazany ka zahay tsy manaiky andregny. Tsy manaiky ireto tantsaha ireto ankehitriny araka ny lalàna izay olona manajary ny tany-panjakana mampolo taonany no lasa tompony tany rehefa avy manao fangatahana. Efa niakatra fitsarana Toamasina ity raharaha ity fa mbola tsy nivoaka ny didim-pitsarana nefa manao raha matahora amin'ireo tantsaha ireo teratany karana. Vaovao any États-Unis namitombona ny vesatra anenjehana ny Derek Chauvin ilay polisy voapanga tamin'ny fahafatesany George Floyd. Nisokajina ho famonoan'olona ny ninona ny zavatra mitranga. Nisy polisy 3 hafa ary voarohirohy tamin'ity raharaha ity ihany koa araka izao fanazavana manaraka izao. Manandanja ny fiainan'ireo mainty fiodirana izay naverimberind'ireo mpanao fihetsiketsehana manohitra ny tsirariny tao Washington sy tanàna hafa manerana ny États-Unis na dia teo aza ny couvre-feu fihetsiketsehana tao anaty filaminana amin'ny ankapobeny. 10 andro zao no nahafaty an'i George Floyd. Efa nisy ny dingana lehibe vitan'ireo mpanao fihetsiketsehana satria novaina ny vesatra anenjehana ny Derek Chauvin, ilay polisy voapanga ho nahafaty ilay afro-américaine.
fa amin'olona ninina natao saingy tsy voaomana no nanasokajina ny zavanitranga fa tsy von'olona tsy ninina intsony. Mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 70 taona an-tranomaizina ny sazy miandry ity polisy ity. Fantatra fa nampangaina tamin'ny firaisana tsokombakomba ihany koa ireo polisy telo nanatrika ilay fisamborana ny George Floyd araka fanambarana nataon'ny tony voalohany mpampanolalana avy ao Minnesota izay niantso ny tsirairay ho an'ny faharetana. Tsy mihina hoe afaka hampitony ny alahelo sy ny atezerana ny fahombiazan'ny fanenjehana tao. Bolo lava ny lalana kiaroana vahaolana ho an'ny fitsarana sy ny fahamarinana eo anivon'ny fiarahamonina. Filoha Amerikanina mainty hoditra voalohany Barack Obama ary miantso ho an'ny fanavaozana ny rafitry ny mpitandro ny filaminana saingy tsy nanadiny niantso ireo mpanao fihetsiketsehana haneho ny safidiny mandritry ny fifidianana filoham-pirenena any Etazonia ihany koa ny tenany. Hitako tany anaty tambajotra tany ny ady hevitra mikasika ny fihetsiketsehana sy ny fifidianana, ny politika sy ny fandraisana anjara amin'ny adidy sy ny fitolomana an-dalambe. Et la désobéissance civile ou l'action directe. Ilaina avokoa ireo raha toka mitady fiovana marina. Un véritable changement. Efa nesorina ny couvre-feu tao Seattle mba hitondrana fitoniana saingy nisy kosa ny fisamborana tao New York. Hatreto mahery ny iray alina ireo olona voasambotra hatramin'ny nanombohan'ny hetsika hanoherana ny tsirariny nahazo any George Floyd. Dia ny ankoary no manakatona ny leojité tompolasy tompoko vavy akasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny raha pitso indray veloma tompoko. Telma, Safidk numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor, manolotra anao ny leojité. Savony Savim, vita amin'ny zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, nanolotra anao teo ny leojité. Bijouterie Pansou mividy volamena. Bijouterie Pansou nanolotra anao ny leojité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsy mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny leojité. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec leojité. Bon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat.